Basikety. Zava-dehibe aminah ilay izy satria mba milaza misy filazana le hetaheta-po ihany ilay izy zany za amin'izay e, satria na dia hoe tsy milaza mivantana ary zay dia mba tonga ihany izy na dia hoe aty amin'ilay tantara tsotsotra kely aza dia mety ho tonga any amin'ny foibe any ihany ilay izy. Tena mampifandray tanora maro mitovy mitovy fomba fijery dia ilay fomba fijery io izany dia hoe ahoana ny ahafahantsika manapariaka zavatra tsara eo amin'ny fiarahamonina. Mpanjaka marina sy mitondra eto Madagasikara dia mba ho lasa tanteraka avokoa ny nofinofiny rehetra. Tena zava-dehibe le hetsika eto ary isaorana ny ONG Ivorary a, mamoha ataoko hoe mamoha, mi-conscientiser an'le tanora hoe mi- manana andraikitra tokony ho raisina izy eto amin'ny firenena, manana andraikitra izy amin'ny raharaham-pirenena, manana andraikitra izy amin'ny ho aviny sy ny taranany.